Antananarivo renivohitra no voloan'ny mpiasan-gofandrehitra avy amin'ny hazo betsaka indrindra eto Madagasikara. Mahatratra eo amin'ny 5 alina sy 5 tsiroa tapitrisa metatra toratelo isan-taona ny laniny amin'izany. Amin'ny maraina izay mampiditra bolongana kitay 50 isa, dia amin'ny 20 izay mbola mampiditra eo amin'ny 50 na 10. Eo amin'ny bolongana kitay 40 isa izany no kitay tonga eto aminay isan'andro. Taom-pianarana iray izany ny sekoly dia mahalany sitera roa hatramin'izay. Izay izany manomboka amin'ny 5 maraina dia mandrehitra any. Dia io nefa ny tsy maty mihitsy ny mandra-patonga ny amin'ny 7 AM hikatonanay. Ao anatin'izay fampiasana kitay betsaka indrindra izay izay mety hiteraka faripahan'ireo ala manodidina satria efa 70% ny ala ripaka dia noho ny fanamboarana kitay sy charbon izay efa tsy ny faritra Manjakandriana sy faritra Ambositra izy moa hatreto amin'ny ankapobeny dia mety hiteraka izay faharinganan'ireo tamingana ala misy manodidina eto ireo izao izany. Ny gargote, ny cantine scolaire, restaurant, ireny no anisan'ireo mampiasa angofandrehitra betsaka indrindra raha ny faritra Antananarivo renivohitra no jerena. Fa manahoana sy ahoana kosa ary ny zava-misy amin'izy ireo manodidina indrindra izay fikarakarana sy fandaniana izay? Manomboka amin'ny 7 izany izay mampirehitra afo mandra-patonga ny amin'ny 3:00 izany izay vao mijanona ny afo ato anatin'ny lakozia. Fatanay ato izany efa miaratsy. Hatramin'natongavako teto aloha ny hitako dia efa imbetsambetsaka kely ihany izany aloha ny nanamboarana nanavoaizana anazy. Arakarak'ilay vilany foana izany mampotika azy. Raindray ilay vilany juste, raindray vilany ngeza izany dia eo ny mahatonga anazy amboarina foana. Vilany mitaingina any aminay izany 7 dia tsy voasariky ilay semine anankiray izany ilay setroka dia miparitaka ato anatin'ny lakozia izany ilay setroka. Izay nefa tsy hafa miala ato anatin'ny lakozia ity fa tsy maintsy manao an'ilay asa ato. Mandrapaharivan'ny andro izany tsy mijanona mihitsy ilay fisoronana ilay kitay. Sakafon'olona 100 mahery ny andrahoanay isan'andro. Ilay mangahazo moa feno be ilay vilany dia tsy maintsy mandroatra izany ilay mangahazo dia midina ao anaty afo. Dia miteraka setroka be dia be ilay izy vao lemany ny ranon'ilay mangahazo ilay kitay. Paritaka tonga any sambra izany ny setroka raindray mankany anaty fiangonana. Tokony hoe semine anankitelo izany no atony efa lasa ray fotsiny izy, ray ary tsy mamoaka. Eo amin'ilay fahasalamana izany mety tsy ho salama mihitsy raha hoe mbola hitohy ohatra izao izy kanefa tsy fantatra izay hoe mbola izy fivoahany ve ilay izy sa tsy izy. Tsapako izany amin'ilay momba an'ilay setroka miparitaka dia mahatsiaro reraka be izany ny maso mangirifiry, ny loha marary, ny tratra efa manomboka misepotra mihitsy amin'ilay setroka miparitaka. Ilay milaly izany hoe raha antsika mahita io sady hitanareo mihitsy izy io e. Dia ina ireny ary izany zao dia efa zavatra miteraka an'ilay loto tsy hafahana voatra amin'ilay izy. Na mamafa ary izay androany mamafa dia rahapitso tonga ihany ilay izy. Na ny fitafiana ohatrana miasa atao raha tsy hovanina intsony amin'ilay resaka maintimainty. Mahatratra eo amin'ny 50% izany ny ankizy misakafo eto amin'ny ity kantina skolera sy kofomasiny jeso tsaramosay ity. Dia io hitanareo io izany fatana ampiasainay ato, nampiasainay hatramin'izay. Mieritreritra izay ny hanatsara ny fatany hoe fa tsy mbola hitanay hoe ahoana ny fomba tokony hanatsaranay azy. Misy fatra maromaro izany ny sarbolaninay amin'ny fatana io satria kelikely ny vilany ampiasainay nefa ny fatana efa ngeza ohatrany hoe. Ho anatin'ny ray andro izay ilalàna eo amin'ny kitay atsasaka sitera eo izany. Raha betsaka moa sakafo andrahoanay dia efa ray sitera mihitsy ny laninay ny vidina kitay moa amin'izany dia tena lafo mihitsiny a. Tena sahirana izay satria ny budget ataonay izany dia efa mandritra ny taona io fa tsy afaka hoe ny anelanelany eny misy fidiram-bola hafa. Ny afo kitay foana moa no nampiasainay tato hatramin'izay a. Dia ny afonay somary nasetroka, tena masetroka mihitsiny e. Izay tena afaka manao raharaha ato an-dakozia izay no ilay setroka.
Fatsy maitsy mane tokotany mitangoanana ohatra izany. Misy olana andraindray tojanay satria rehefa manorana ohatra ny andro dia lena ny charbon. Sahirana izay amin'ny fampiretana azy. Ny fotoana ny mpianatra efa tsy maintsy hoe amin'ny raika ambin'ny folo sivy efa eo izy manomboka misakafo. Rehefa misy ny olana dia indraindray mikopakopaka. Fitopolo isan'andro ny ankizy misakafo ato aminay dia dimy amby telopolo kapoaka izany ny vary andrahoinay isan'andro folo kilao eo eo. Ao anatin'izay fotoan'izay izay manenjika ora lava be mihitsy fandrahoakana na dia afitery ny andrahoinay anazy. Dia mbola mipetraka eo amin'ny adiny iray latsakafo efa noatra ny afo charbon ihany satria ilay fatana tsy dia tsara. Misy mata moaka filasanay ahy izany hoe ilay vary andrahoina izany a ny sasany mata, ny sasany moaka. Indrindra moa rehefa somary ohatra ny mandomando izay ny kitay. Telo izay no ato. Tsy afaka miala eo ny anankiray satria raha vao tsy araka izany ny fandehan'ny afo dia maty ny afo. Eo fo ny ho afo io. Tsy afaka mihetsika dia misy fotoana verybe dehibe izany a. Raha olona roa no tokony hanao zavatra riana anaria dia ny anankiray lasa angage misorona afo fotsiny. Eo amin'ny resaka lafin'ny fahasalamana amin'ny ampikarakara ato aloha izany dia tamin'ny fitoanity tsaroko hoe matetika no voan'ny gripa ary tena fragile izany amin'izay lafin'izay. Satria miparitaka mameno ny toerana izany setroko dia tratran'ny kohaka izany a ny ki izay miara-miasa aminay. Za izany vokatra ny fampiasana charbon izany amin'izao fotoana izao lasa tsy salama, lasa tensionnaire izany amin'izao fotoana izao. Za moa raha vao voan'ny setroka dia matetika voan'ny sery be lasa misy sinesita ny maso simba. Za zao raha mijery soratra tena tsy mety mihitsy raha tsy misolo maso amin'izao no io setroka io aloha ny nahafantarako satria za tsy nanao solo maso taloha. Tany meva izany dia tsanganasa voalohany eto Madagasikara mikasika ny tontolo iainana ary miara-miasa ho an'ny vondron'olona eny fotony. Loha efatra efatra lehibe no ipanany famatsimbolan'ny tany meva. Ny voalohany eo amin'ny fampandrosoana maharitra, ny faharoa mikasika ny fiarovana ny harena voajanahary eto Madagasikara, ny fahatelo dia ny ady atao amin'ny fikorotana ny toetr'andro ary ny fahaefatra ny ady atao amin'ny firosoan'ny haitany. Ao anatin'ilay fandaharan'asa amin'ny ady amin'ny fikorotana ny toetr'andro no idiran'ny fandaharan'asa angovomeva izay miompana amin'ny fanapariahana fitaovana entina mahandro sy entina manilo ao an-trano izay mandeha amin'ny angovo azoavaozina sy angovo madio. Izany no atao dia mba hiadiana amin'ny fandripahana ny aleto Madagasikara amin'ny fanaovana kitay sy charbon izany sy ny fiakinan-doha amin'ny petrole. Amin'ny akapobeany miasa amina faritra valo tany meva ary asa eto Antananarivo eto amin'ny faritra Analamanga amin'ny alalan'ny tetikasa Ville saine. Misy mpiandraikitra tonga teto amin'ny lisea dia niresaka mikasika an'ilay fatana pipa. Avy hatrany aloha ny tena naharesy lahatra dia hoe ilay fikojakojana ny tontolo iainana. Satria rehefa anao zavainy taminay ny hoe ala simba sy ripaka amin'ny fanamboarana charbon dia mahatsiaro teny izay ho tompona ndraikitra amin'ny fanombana tontolo iainana. Ny gargote sy ny contine scolaire, ny restaurant ireny no anisany mihinana sy mampiasa kitay betsaka indrindra dia ireny no kendrena ao anatin'ity tetikasa Ville saine ity. Teo moa ny fandaminana rehetrarehetra dia tsapa hoe ampihena be dehibe an'izay fandaniana izay ilay fampiasana ny fatana. Amin'ny fanatanterana io tetikasa io tany meva dia hiara-hiasa amin'ny ireo mpamatsy vola madinika na ny institution de microfinance anampy amin'ny fahazoan'ny olona andre fatana ireo. Nanome fotoananay izy hoe afaka mieritreritra izany nareo na tapa-kevitra na tsy tapa-kevitra dia tapa-kevitra izay dia nanantona anay izy nanome an'ilay fatana pipa izany. Ireo izany no anisan'ny kendrena manokana amin'ny tetikasa satria ny fiaraha-miasa amin'izy ireo no hita hoe afahana mampihena betsaka ny fampiasana kitay charbon eto Antananarivo. Rehefa nanontaniana hoe inona no angovo azo ampiasaina amin'ity fatana pipa ity dia niteny zareo hoe fatana mandeha amin'ny biomaso mamparika amin'izay, izany hoe mandeha amin'ny zavatra maina. Kitay eo fa na ravina na kolakolakatsaka azo ampiasaina amin'ilay fatana avokoa. Zay efa nampiasaina hatramin'izay mety daholo ny borbosa ireny, taimbako na voanakesika, zavazavatra kely fotsiny ireny dia efa mahamasaka sakafo. Amin'ny fanomboanay azy aloha izany dia hitanay reto zavatra hoe misy eto aminay reto.
dia bawa fana tu fana isu fana cara naya titu erantia dia relu zaman orang buat naya relu no pesai naya. Zau dia kita mienten fiena naue maharca naya cirtona zai fa angguven fitina zai fa maharca runa miota kelio. Tai na valor na 50 mil zania champ telando telando. Ne vaso zania tai raikunia dimianjoa zai volani vale tai raikunia champi dimilakur. Zandalo na pesa charboa mandani ruktap. Telo kutapo nandeha ao anatin'ny herinandro. Zao izay nahazo an'ilay fatana pipa ampiasana kitay dia hitanay izany fitsitsiana ilay izy. Tamin'ireny charbon lafo be ireny izao izay tamin'ireny dia tsy taitra akory izay. Efa tamin'ireny hoe 175 000 ny kitapo ireny charbon fa izay dia efa nampiasa fatana pipa dia tsy nampiotsina anay mihitsy izany. Kelikely kokoa ny dépense anay amin'ilay kitay noho ny charbon. Akoatran'izay moa efa nieritreritra amin'izay izay ny hoe ampiasa taimbakona satria tsy lavitra anay eto ny misy usine fanamboarakazo. Izay mieritreritra izany hoe ampiasa vonona kesika izay izao no eritreretinay satria izay mahita be dia be an'ireny mba hisoroana an'ilay dépense be dia be izany satria mbola tsy dia vidiana io any aminay ihany fa mety hoe fre fotsiny ohatr'izay dia efa hitanay hoe tombontsoa atsy. Hoanay izany ilay izy. Hatramin'ny ampiasanay an'ity fatana mitsitsy ity izany dia mananambo foana izany ilay kitay. Lasana hena izany lanjan'ilay kitay miditra ato aminay amin'izao noho ilay fampiasana an'ilay fatana pipa. Misy fifanabe izany na eo amin'ny fotoana lany fandrahoana sakafo. Taloha izay miditra amin'ny fito ohatra. Dia izao izay ny tao hoe tonga raha misivy masaka koa ny sakafo izay andrahoina eto satria tena malaky be izany ilay fataperana eto. Taloha izany izay raha mahandro vary maina eo amin'ny adiny iray sasany ny latsaka eo ny iray adiny iray sy fefany eo eo izany ny fotoana lany nefa androany izao raha nahandro vary izay dia tsasakadiny mahery kely fotsiny nampangotrahana ny rano sao nandrotsahana vary izany dia masaka ny vary. Nahandro kobakatsaka nanomboka maraina nahandro tamin'ny dimy. Tamin'ny enina sasany ilay izy efa masaka tsara. Taloha nefa manomboka avy amin'iray mikarakara mahandro azy amin'ny tolakandro amin'ny dimy mandrapa amin'ny valo vao masaka ilay izy. Ny vitamina amin'ny sakafo raha izany dia tsy mahatonga hoe andrahoana adiny telo adiny efatra izany vao hohanina. Atsasakadiny dia efa tsara mihitsy ny laoka ao tsara mihitsy na ny tsiro izany na ny quantité sakafo izany. Ny amin'ny mahapipa azy moa dia miakatra ary ambony ary ny setroka. Iny aloha izany dia zava-dehibe ho aminay ato an-trano izany amin'izay hoe madio ny rivotra iainanay ato. Teo aloha izany izaho dia nanana aretin-doha sady sepotra mihitsy ny an'ny fampiasaina an'ilay fatana taloha fa amin'izao izany dia natsapa fa nalesa marary aloha rehefa tsy dia manana an'ilay aretin-doha. Ny maso koa efa mitsahatra satria ilay setroka izany efa tsy miparitaka intsony. Fa efa izayilay semine amin'ilay fatana pipa izany dia tsy dia miparitaka tsoa izany ilay sery. Tsy mikopakafo tsony tsy miakatra tsony ilay lavenina amin'ilay fatana fa efa ao anatiny eo. Ny hoe manao menage generaly izany izay dia isam-bolana amin'izao fa tamin'ny taloha isan-kerinandro izay dia voatery manadio satria toeram-pisakafoanana izany efa tsy izy ny dezaina sakafo eto. Matoky izay efa tena ho salama tokoa aoriana ny fampiasana izao. Izaho moa mahare mpianakaviana anako dia hitako hoe nisy tompontsoa lehibe mihitsy amin'ny fampiasana an'ilay fatana pipa. Ranon-tsopy izao ny resaka ohatra dia tsy manapitapoka hoe ohatran'ilay charbon teo manapoka foana fa tonga ilay izy dia mafana foana mandrapaharivony andro sady ilay fatana mitsitsy koa izany amin'ilay pipa izany efa misy rivotra mitsokana azy dia eo izany manam-potoana hikarakarana ny tokantranoko. Taloha izany tamin'ny fito ka hatramin'ny amin'ny telo sasany izany dia bloke teo amin'ny fatana foana fa amin'izao izany adiny roa eo izany no mikenikenina mikarakara ny zavatra tokona dia mba afaka mikarakara vatana mba afaka manadio ny manodidina an'ilay toerana. Afaka mandao an'ilay fatana izay satria amin'ny mahavehivavinay dia afaka mandeha mikarakara ny vatanay fa tamin'ilay toerana aloha izay tsy afaka mihitsy mba afaka manasa lamba. Manao izay zavatra izay tokony ataonay. Dia afaka mikarakara vatana izany tena amin'ny hoe manana fotoana malaladalaka
mba manambomboatra vatana ohatra izany. Ny olona mikarakara azy eto tsy voatery mijanona eto mandra-pahavitan'ny hafa izany fa mandeha moka manao izay asa ataony ihany izy a. Taloha izany izay raha ohatra hoe tambatana teo aloha raha mba hoe te andeha kely hoe ividy gote a tsaiko satria voatery mitsokan'ny afo ny potitrin'ny afatana izany izay dia nefa izany izay amin'izao fotoana izao a afaka mandeha manao gote kely hoe atsofoko mihitsy ny lekta iny a dia mandeha izay mivoaka any a dia miverina izay avy any masaka mivasiny loka. Taloha rehefa tamin'ny ampiasa saribon rehefa manampy saribon dia lasa indray manasa tanana aloha tsy maintsy atao madio tsara dia mandany rano ny afo lany ndray ilay afo dia manampy saribon dia lany ny rano amin'ny atoandro sy hariva ianao manasa tanana foana manasa tanana foana dia efa izao rehefa nampiasa kitay a manao indray mandeha fotsiny dia efa mahakaina tsy madio foana ny tanana tsy mila manasa matetika madio koa ny sakafo amin'izay amin'ny maharapahasalamana. Tanjona ao anatin'ny programma ngovomefa moa izany dia hoe ny ampiasainy ny isa tokantrano fa tsy ny eo amin'ny sekoly sy ny kantina skolaira ihany fitaovana madio a mitsitsy mitsitsy fotoana mitsitsy ihany koa amin'ny lafiny ara-bola ary miano ny tontolo iainana sy manatsara ny faritiainan'ny olona amin'ny fahadiovana sy ny fahasalamana koa manentana antsika mba andray anjara ao anatin'izay amin'ny alalan'ny tetikasa Ville saine. Deixa eu te falar.